Vaovao sosialy kosa dia nomarihan'ny minisitry ny Mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy tao amin'ny kaominina Ankadikely omaly ny fampiroboroboana ny asa tana-maro iantsorohan'ity minisitera ity ho an'ny kaominina telo ao Avaradrano ao. Toy izao ny sary mifanandrify amin'izy ity. Tantsaha manodidina ny 1500 avy amin'ny kaominina telo ao Avaradrano dia Ankadikely, Sabotsy Namehana ary Ambohimangakely no afa-misitraka ny asa tana-maro iantsorohan'ny Ministeran'ny Mponina sy ny Fiahiana ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy nanomboka omaly. Tonga nanamarika ny fanombohan'ny asa ny Minisitra Ontiana Realy izay nanambara fa mitsinjo ny vahoaka ny fanjakana. Fiahiana ara-tsosialy dia natao ho antsika Malagasy, indrindra ny fianakaviana sahirana, ny vehivavy izay nareo moa vao niteny hoe mitady asa mahavelona, izay mihitsy ny anton'ny fiahiana ara-tsosialy. Lakandrano eo amin'ny 10 kilometatra eo no fitambarany no hajariana mandritra ity asa tanamaro ity. Mandray 5000 ariary isan'andro mandritry ny 5 andro ireo tantsaha 1500 manao izany. Ho an'ny depiote ao Avaradrano dia fisaorana no nasetrin'ny fanjakana amin'izao fitsinjovana ny sosialim-bahoaka izao. Tolorana fisaorana ny ao amin'ny Ministeran'ny Mponina sy ny Fiahiana ara-tsosialy fa dia tena izao ilay sosialim-bahoaka tena miantraika mivantana amin'ny vahoaka tokoa izao zavatra hitantsika eto izao. Ary dia amin'ny alalan'izany Ministeran'ny Mponina izany koa no isaorantsika ny fitondram-panjakana tarihan'Andriamatoa Filohan'ny Repoblika. Ny fahavitan'ny lakandrano dia ahafahana manondraka velaran-tany 700 hektara ao amin'ireo kaominina telo ireo ary ihany koa miaro amin'ny tondra-drano. Tapitra ny vaovaontsika amin'ity takariva ity. Araka ny efa natsidika tao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao dia misy ny fanambarana izay ataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka manoloana ireny tranga nampisavorovoro ny maro tamin'ity andro androany ity. Aza adino ny manaraka izay fa ny fampahalalam-baovao kosa dia hofaranantsika hatreto. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Ho amin'ny rahampitso indray tsika mifanome fotoana eto. Mankasitraka tompolahy sy tompokovavy.